Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny talata 17 janoary 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 18 janoary 2023 amin'ny 6 ora maraina. Samia mailo mandrakariva ny eny amin'ny morontsiraka, indrindra amin'ireo faritra vinavinaina hisy oram-baratra. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est any oram-baratra. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina, hahery rehefa ao anaty oram-baratra. Haavon'ny onja manodidina ny 2 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko, mety harahin-kotroka indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja 1.5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona mahalana ny any avaratr'i Farafangana, ho maina ny any an-kafa. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ny any avaratr'i Nosy Varika ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana kosa ny any an-kafa ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, andrahona vitsy. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ny any atsimon'i Toliara ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adindim-panonjana hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1.7 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, hanoram-baratra indrindra ny alina sy ny vao maraina. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 19 kilometatra isan'ora. Hiodina ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ny ranomasina, hahery rehefa ao anaty oram-baratra. Haavon'ny onja, 4.3 hatramin'ny 4.8 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, hanoram-baratra mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Ho tonina adin'ny mpanonja ranomasina, hahery anaty oram-baratra. Haavon'ny onja, ho latsaky ny 4.7 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, hanoram-baratra, hiovaova fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ranomasina, hanonja be na hahery anaty oram-baratra. Haavon'ny onja, ho latsaky ny 4.7 metatra.